Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny mety ho antsika amin'izao alatsinainy izao. Toy ny mahazatra isaky ny alatsinainy dia roso anao aloha ny mety ho firafitry ny toetr'androntsika mandritry ity herinandro ity. Amin'ny ankapobeny aloha izany raha ny aty amin'ny tapany atsimo manomboka ny rahampitso dia somary miverina hamaimaina aorian'ity fandalovan'ny rindrin-drahona ity fa ny orana izany saika amin'ny aty afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny Nosy no iainan'izay tandrifin-drahona mety harahi-kotroka izay. Manomboka ny alakamisy kosa indray dia miverina mitatra mankany atsimo tsikelikely izay rotsak'orana izay manomboka ny alakamisy mitohy hatrany amin'ny faramparan'ny herinandro moa izany izay. Raha ny maripana, tombanana hisy fidinana ny maripana ho an'ny andron'ny talata sy ny alarobia raha ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Anosy ary ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra sy Ihorombe aty izany fa ny alakamisy ihany koa dia efa tombanana miverina miakatra tsikelikely izay maripana izay. Ny aminy moa izany tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina kosa ary no hojerevantsika dia misy ny orana tandrifindrahona raha ny aty amin'ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa indray mandrahona ny andro, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritra Atsinanana sy ny aty amin'ny morontsiraka andrefana aty, izany hoe ny morontsiraky ny Melaky sy Menabe. Ny aminy moa izany mandrahona mitsitokotoko na mibaliaka ny masoandro. Ny ampitso tolakandro, misy hatrany ny orana izany amina faritra maro, ankoatra ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, izany hoe ny faritry ny Atsimo Andrefana sy Ihorombe ary ny aty amin'ny faritry ny Anosy sy Androy aty. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsirak'i Sava sy Analanjirofo. Ireo ihany izany no maina fa ny ambiny dia saika miaina ao anatin'ny orana tandrivi-drahona izay mety arahina kotroka hatrany izay ho ana faritra sasany izany. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny rahampitso izay, midina hatrany amin'ny 25 degre ny maripana ambony indrindra, raha ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra, 14 kosa ny ambany indrindra amin'iny faritra iny hatrany izany. Ny Vakinankaratra ihany koa dia saika mitovitovy amin'izay aloha izany ny maripana ambony indrindra eo amin'ny 26 degre celsius eo. Ny aty amin'ny tapany atsimo moa izany araka ny efa natsidika teo dia misy fidinana ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray, mitohy hatrany ny orana izany ho an'ny aty amin'ny ampovoan-tany, ny aty amin'ny ilany atsimo kosa indray no mibaliaka be moa ny masoandro any faritry ny atsimo andrefana, Anosy sy ny aty amin'ny faritry ny Androy aty izany. Mety somary maimaina mandrahona ihany koa aloha izany raha amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny faritry ny Analanjirofo sy aty amin'ny Ilany avaratry ny faritry ny Alaotra Mangoro aty ny ambiny manorina fiandriandraona mety arahi-kotroka. Ny maripanantsika ho ny andron'ny alarobia izay dia mbola mijanona eo amin'ny 25 degre ny ambony indrindra raha ny any Fianarantsoa fa ny ambany indrindra kosa no misy fiakarana kely hatrany amin'ny 15 degre. Ny aty amin'ny tapany atsimo kosa indray misy fiakarana tsikelikely mahatratra hatrany amin'ny 31 moa izany ny any amin'ny tendrony atsimo sy ny any Tuléar any izany. Ho an'ny andron'ny alakamisy no hamaranantsika azy, mitohy hatrany rotsak'orana ary saika Miverina mitatra aty amin'ny ilany andrefana aty izay sy ny aty amin'ny ilany atsimon'ny Nosy. Ireto misy rahona ireto kosa dia mety hisy hatrany ny tandrifi-drahona ho an'ny takariva moa izany. Ny aty amin'ny tapany avaratra, tendrony avaratra izany hoe faritr'i Diana sy Sava no maimaina ho an'ny andron'ny alakamisy izay. Ny maripanantsika ho an'ny alakamisy dia miakatra tsikelikely ny maripana raha ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty Fianarantsoa mahatratra hatrany amin'ny 26 degré celsius ny ambony indrindra. Ny mafana indrindra ao anatin'izay ny aty amin'ny faritry ny Boeny aty, misy hatrany amin'ny 34 degré celsius. Izay ny toetrantsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.